Faly miarahaba antsika rehetra tratry ny Asaramanitra 2020. Fankalazana ny faha 60 taonan'ny nahazahoan'ny Malagasy ny fahaleovantena. Volavy manolotra ho anao anio tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy. Ndeha isika Malagasy tsy ankanavaka hanangan-tsaina Malagasy ka hiavaka. Ho mariky ny fetim-pirenena sy ny tsingerin-taonam-pahaleovantena. Ka na an-trano na an-takelaka izany, ndeha ataontsika hatrany hatrany ho mariky ny fitiavam-pirenena, an-tsitrapo anefa fa tsy terena. Dia io hetsika io mila arahim-bavaka. Tsy vitan'ny jiro be aranty sy araraka. Sao ny vavaka ataon'ny tsirairay no hampilamina ny firenena indray. Dia mirary antsika rehetra ary hankalaza am-pifaliana ny Asaramanitra.